feno ho antsika mianakavy indray a! Izao indray tsika vao mifankahita efa faharoa volana izay a! Dia mifankahita ihany tsika, dia tsy maty fo aman'aina, mifampiarahaba mahafinaritra nefa na dia izany na tsy izany ary misy zavatra tena mahafaly foana no hoentina. Ny voalohany aloha dia fisaorana anareo a, izay nankafy, nankaty an'ilay direct natao teto mikasika an'ilay feu d'artifice a, Betsaka nareo nitia an'le izy, nizara an'le izy a, nankafy an'le izy. Isaorana nareo re nizarazara, nankafy an'ireny a. Be dia be zavatra mbola afaka iarahantsika, afaka ataontsika ohatr'ireny rehefa manao direct ohatran'ireny a, de mankasitraka e, mankasitraka antsika mianakavy. Zany ny porofo fa nareo tsy miala amin'ny Rimage mihitsy, tsy miala amin'ny Torak'e mihitsy a, fa eo foana zay mandeha eo amin'ny Facebook a, ao amin'ny Youtube a, dia eo amin'ny pejin'ny Nirimage ihany koa. Dia eo tsika mifankahita foana. Nefa na izany na izany ara ny mpanohana ny fandaharantsika dia faly foana manolotra antsika zavatra mahafinaritra. Ny ankehitriny izao dia manolotra an'izany week-end cadeau Telmanet izany izy. Aiaiaiaiai! Amin'ity faran'ny herinandro ity a, dia manolotra cadeau be dia be izy amin'izany. 800 méga octet ny Telmanet One week Data, isaky mividy telma net one month deux giga ianao a, de tena mahazo an'io 800 io zany, de ifampizarao re ny zavatra mamy rehetra, ny fotoana mamy rehetra iarahana sy iarahanao amin'ireo akaikinao, araraoty foana, tsotra le izy e, tsindrio ny dièse 322 étoile dièse 322 étoile 80 dièse de mirary faran'ny herinandro miavaka ho anao ny telma, ny torake, ny nirimage. Ifampizarao ny soa. Hafatra mahafinaritra. Tsy ataontsika be resaka le izy fa efa ela tsy mifankahita isika moa zany ny amin'ny fanolorana moa fa tsy amin'ny amin'ny fandaharana isan'andro isan'andro mandeha amin'ny fito ora hariva, amin'ny fito sasany eo ho eo an, de efa eo foana nareo mijery sy mankafy an'le izy. De azafady. Hatsiaka mahatonga an'io allergie. Dia ndao ary e! Mifampizara ny soa. Mahafinaritra. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Week-end cadeau Du 9 au 10 juillet, achetez un Telmanet One Month 2 Go et gagnez un cadeau Telmanet One Week 800 mégas. Vous avez 2 Go de data et 800 mégas cadeau pour vous connecter à tout moment. Plus 20% de bonus méga à l'achat via MVola. Le tout à seulement 15 000 arrières. Tapez vite le dièse 322 étoile 80 dièse. Ohatray, misy zavatra resako anah letsy e. Ny ah, elah ve manana sakosy lehibe, ngeza? Ah. Ary baoritra, baoritra lehibe be. Ah. Elah lesy tadidiko nanana baoritra kelikely. Ah. Tavoahangy plastika. Inona? Tavoahangy plastika. Ah. Misy teny misy ilako an'izao lesy e. Zay. Eh eh, miverena aty aloha lah. Miverena aty aloha. Misy indray. Ah. Fa atao inona izany fa tsy azoko e. Hay ve. Za lesy asain'ilay tompon-trano miala ao miala ao amin'ny herin- faran'ny herinandro ity farany. Ah. Dia hibatana entana? Ah! Tsy tsy atao averina mitovy amin'ny trano nidirako tao rehefa miala aho. Zay azonao le izy zay. Reraka mihitsy aho nitady sakôsy ho anah. Ah, tsy ilaiko tsony ika, tsy ilaiko tsony fa ty jereo ty fa ngeda. Tonga dia efa vita ty ka. Fa atao inona iny e? Hum? Ka tsy azonao ve ilay lazaiko teo e? Inona fa inona ny ao anatin'iny? Zao avy. Lalitra. Efa ao. Vitsika. Efa ao. Ala. Efa ao. Eny efa ao ka. Tragno. Ah! Tragno. Efa ao. Ny tsy ampy kely zao an, le le fofona. Sao dia misy taitsaka efa maina any. Ary ianao manana râteau? Tao. Satria ny rindrina tao manko ohatry ny rangorangotra zany. Dia averina rangotina zany io an, amizay mitovy an'le nidirako tao. Za ange nanamboatra an'io voloko tsara tarehy io e. Azonao? An. Dia ny zavatra mbola tsy ampy anankiray tena tsy ampy ihany koa an, dia ilay ino tao le katsatsaka. Izy io mbola ho tedaviko hody andeha any Mahajanga rahariva na Toamasina. Katsatsaka le maitsomaitso, katsatsaka le mavomavo. Inona ity le biby ankiray ity? Inona le biby le manao an'izao ohatran'ny biby olona? Zay. Azonao amizay rehefa andeha ilay izy. Hum. Efa ao daholo izy. Iny misy mivoaka iny anankiray iny. Inona zao zany zao zany zao ino zao? Voalavo. Voalavo fotsy zany zao. Na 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 na. Zay mihitsy. Izy, izy ange no niteny amiko hoe ataovy mitovy amin'ny trano nidiranao tao ny voanao. Sady manizingizina be izy. Fa angaha le izy alaina ara-keviny be ohatr'izany le izy? Ara-keviny ahoana moa zany? Ka ny dikan'izany anie hoe diovy le trano e. Angaha tamin'izaho niditra tao madio ny trano? Izany lazaiko anao izany. Kadradraka, vitsika, voalavo, niaro io tafontrano io zao mbola ho ravahako amin'ny baramina be, mitete be, za ange nanampina an'io tamin'ny goudron e! Zay. Fa maninona rangaha ty le soa atao ange levenam-bola e! Tsy rarahako zany ny efa nizingiziny intelo izy zay niresaka tamiko an'zany hoe ny trano ataovy ohatran'iny jerena tao! Sinon, zay. Aza adino zay taitsaka maina zay sao de manana ianao. Saro-piterahana ny anao. Saro-piterahana ny anao aho. Nino? Le gouvernemanta. Hatramin'izao le ty mbola tsy mivoaka ihany. Hum. Zany moa lesy mahafaly an'isany. Zany. Tsy mba manatona ny Tompo, manatona an'Andriamanitra. Mba mba mivavaka. Zany no tokony fa zany no mahamaika an'lisa. Politique zay, politique kely ty zavatra fitaovam-piadiana nentin'ny devoly e. Ha? Zay zay tsy azon'isa mihitsy zay. Jereo zao ohatran'ny ry iza le manamboatra trano be eo eo akaikikaikin'ny lisa eo io le manamboatra trano be. Be tsindry be ohatran'ireny iny ireny, mba mba atao kelikely le trano fa tsy atao trano be ohatran'io za, za ve tsy fantatro hoe manam-bola? Hoe le be tsindry be ohatran'ireny amin'ny fiainana ireny, devoly ireny olona ireny, za tena miteny an'lah an'zany, le sipa kely ry ara moa mba ba- ba- baka mba afaka dia misesisesy teraky ny tanàna ohatran'iny, ireny ve devoly no manao an'ireny, nefa iny ange any am-pianarana cinquième ny rang an'iny e, nefa mba afaka bacc e cinquième. Ianao aza manenjinenjika olona io anao. Aza manenjinenjika olona hoa. Fa za tsy manenjika fa zavatra zava-misy no teneniko ka. Fa ny toe-tsaina demony ireny, devoly. Zany le hoe ory hava-manana hoy ny teny malagasy. Olona manamboatra trano ve dia devoly? Ka zareo manindry be, tsindritsindry be. Olona afaka fanadinana baccalauréat ve dia devoly maninona maninona zao zany? Anao koa tena koa zalahy reny namana aza miaraka amin'ireny naman'lah reny. Fa ahoana? Grave reny. Ohatra e. Ahoana anaovanao hoe grave reny e? Grave reny lesy e, grave be reny. Fa maninona reny? Grave e. Aza miaraka amin'ireny. Tsy fantatrao akory hoe. Na ranjokinay ranjokinay reny lesy mba teneno mba mivavaha mba mivavaha ranjokinay Raha ranjokinay anie mba manam-bola de de mizesta e, mba de de mizesta ranjokinay e, za ry zandrinay za moa ah, fa za mba miteny an'lah satria lah namako hoe mba mivavaha mba ankinan'Andriamanitra ny fiainana, azon'lah zany e? Elah zany mivavaka? Ohatra e, pasiteranay ty tena pasiteranay kosa aloha nahasintona anah mihitsy e, ary lah taritiko mihitsy hiaraka aminay hivavaka any am pasiteranay. Ahoana moa mahatonga an'lah miteny hoe tsy mivavaka? Ahoana no ahafantaran'lah Ka elah tsy mankany am-piangonana mihitsy ka tsy mivavaka elah ka! Fa andao mba hiaraka aminay any am Tsy mankany pasiteranay. am-piangonanareo? Any am pasiteranay hoa andao mba hivavaka any am-piangonana any. Ady any nge ity zavatra tena. Fa iza no ivavahan'ilay saina any? Inona? Inona? Ny Andriamanitra fa Fa ny anay pasiteranay inona? kosa. Ny anay inona? Fa tsy mitovy amin'ny anay ny an'lah. Ny anay elah raha ohatra elah mararirary tsy mila Fa inona mankany fiheveran'lah zany. pasitera ny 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 fivavahana iny? Andriamanitra inona? Tsy elah tsy mivavaka koa. Tsy mivavaka zany? Any aminay hoa ny tena izy fa za mba mitarika an'lah. Azon'lah any aminay ny tena izy. Fa inona ahafantaran'lah io tsy mivavaka amin'Andriamanitra zay? Ah ka izao izay ny fahitako azy aloha sady tsapako ilay izy, tsapako. Satria zay tsy mandeha vavaka any amin'ilay izy dia lazain'lah tsy Mba mivavaka andehanao amin'Andriamanitra. any aminay hoa ny tena izy. Dia ny anay inona? Any, any tsy mila, any tianao karaha fotsiny, tsy mila fanafody zany lah, vavahan'ny pasitera lah sitrana. Hitanao, Anay tonga inona la de zany? manao économie ana vola elah. Fa ny pasitera lahy zany maninona? Inona? Zava-dehibe ny Pasitera sa pasiteranay pasitera izy? Zava-dehibe ny pasiteranay. Irak'Andriamanitra mihitsy ny Eny e, zany pasiteranay. e, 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 eny, eny. De de inona mahatonga an'lah miteny hoe le le rangahy le manamboatra trano io tsy hoe manindrinindry ahoana? Ka tsapako avy ao anatiko hoe devoly ireo. Devoly. Azon'lah? Avy ao anatiko. Ohatran'lah zao tsapako avy ao anatiko hoe lah tsy mivavaka mihitsy. Azon'lah? Le vehivavy afaka bac iny zao, reny le ty, reny vehivavy afaka bac reny, reny le ty vita diplôme reny e. Reny ange tany am-pianarana cinquième e. Anao aza mitsara olona ianao mba tsy ho tsaraina. Zay maha devoly anao. Ny devoly no miseho mahay baiboly ohatr'izany. Fa za rehefa mba mitarika anao hoe tongava mba mivavaka manetry tena. Tsy anjaran'lah no mitsara letsy. Ao ny olona natokana hitsara. Ny anay lesy tena sady ry Tompo ô, ry Tompo tonga de misy aim-panahy mihitsy. Ahoana letsy e? Zany volan'olona zany hono e! Mba atero amizay. Volan'ino? Mba atero zany volan'olona zany e! Za nga mahafantatra iny miara-piara vavaka aminareo iny iny. Ahoana letsy? Le vola hono e! Zany ao amin'ny fikambanana zany. I président! Ie! Zany, eny, aloha hangina. Inona e? Volan'ny fikambanana hono ho an'ny président. Ange ny tenenindreo fa tsy za e. Ka tsy za ange tsy président n'inon'inona e. Volan'ny fikambanana. Président ve? Eny hoa! Zay aloha fa tsara e! Avia ianao aty! Ah, ao a! Makaty zany rangahy. Avia aloha ianao aty fa tsy mazava. Andeha hoa, aloha izy andeha any. Aloha izy andeha any. Ah, ah, tena avia mihitsy ianao aty ka. Aloha izy andeha any. Anao izy foana. Aloha izy andeha any fa ny Fa maninona? Ianao hitsikitsihana amin'ny vola fikambanana fa tsy ianao ilay izy. Ianao ty. Fa iza no fantatrao aminay roa lahy? Iza? Ity? Ah, e! Président! Fa ianao ka président? Izy ty ity! Eny hoa! Nedala ohatran'ny lasa ohatran'ny lasa avo be zany nedala tato ato aza amle entin'ny rahalahy foana le dala. Injero indray lah. Ah. Fa mandreraka aho andeha le bisikileta le azo izy aloha haingana be ah. Zao a, dinidinika alina aloha. Ah. Ty lesy a. Atakalo. Ary reo tena tsara vita mihitsy ny azy reo a. Tsy azoko mihitsy. Ianao ve nandry e? Ahoana le azo ah? Ameko 25 mille ianao dia atakalo aho dia atakalonao maloto be ohatr'izao le izy. Raika ianao milaza hoe atakalosiko ianao efa vaovao be dia mba atakaloko an'le efa tontatonta zany. Ka tsy zay zavatra tedavina zay. Tsy azoko rangahy ty. Tena aza makizitina ny fiainana rangahy. Atakalo zany a, atao anaky telo. Ty ataovy telo. Tena mitady ho ratsy mihitsy le zalahy ty le aza. Atao telo ahoana? Atao telo e. Ahoana moa no atao telo le aza? Ny an'lah ankiray koa atakalo aky telo zany ny an'lah lasa 15 alina no omen'an'lah. Sao de herin'lah voan'lah amle maso be tsy mahita an'lah le aza ty volan'lah. Ny an'lah zany a 25 mille no amen'lah dia omena 75 mille. Sao de herin'lah Atao batonana. 10 mille anakiroa dia 5 mille ray. Azon'lah 10 mille roa 5 mille ray. Ah, very tsara aloha izy ohatran'ny tsy mazava amiko le aza. Atao 10 mille roa 5 mille ray ty. Ka maninona raha nilaza hoe ataovy aky te ino ty zarao telo? Ka raha hitena hoe zarao telo a. Rovitin'ny lahy telo indray ty. Elah nge nandry. Tsy saloko mitady olona hafa. Nandry elah. Raha tsy inona ko iza lazain'ny lahy nandry? Elah. Zay mivery lahy zany dia androvirovitra vola zany aminah. Ha? Inona vavan'lah zany? Ha? Sa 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 atao lahy zany ah. Week-end cadeau Du 9 au 10 juillet, achetez un Telmanet One Month 2 Go et gagnez un cadeau Telmanet One Week 800 mégas. Vous avez 2 Go de data et 800 mégas cadeaux pour vous connecter à tout moment. Plus 20% de bonus méga à l'achat via Mboul. Le tout à seulement 15 000 arrières. Tapez vite le dièse 322 étoile 80 dièse. Mahafinaritra fa betsaka tokoa nareo manaraka an'ity fandaharantsika ity a. Eto aloha zany dia omena kopa-tanana ny premier coms e. Aha. Dia eo koa i Roselino Spinoza. Spinoza! Mba coucou salut a, i Tokony Ambinintsoa salut a, i Alson Fabrice kopa-tanana, i Dina Megane salut a, dadin'i May, dadin'i Maylanina. Ah, torakeko hono zeny e. Ie. Anao kopa-tanana koa anao ry Ando niainana Mamitiana Maminiaina. I Herilanto Andrianarivonjy, Herilanto Andrianarivonjy, dain dain hono de inona koa izy teo? De eo koa i Niaina Niaina, io i Andry Jolan Ratsimba milay e! De i Salut Herilanto, Francis Diamondra, coucou e! I Hanitriniaina Razananimanjaka, akory aby! Miatrika Razanaka, coucou Razakandraina. De eo koa Chicorea, Lainty Roy, salut salut! De miarahaba antsika rehetra rehetra ireny, mahafinaritra ny fiarahana sy ny fifa- fifaneraserana ary mampirisika amin'izany mihitsy zay fa vakiana eto foana zany le izy amin'ny rehefa alatsinainy sy asabotsy a, dia efa henonareo tamin'ny fiteny frantsay teo le week-end cadeau telma fa averiko iny rehefa avy eo a, fa zany no ela tompoko lahy sy tompoko vavy a, fa mitandrema aloha. Tandrema fa miakatra ihany indray aloha ity areti-mandoza ity fa mangatsiaka loatra ny andro a! Rehefa mangatsiaka be ohatr'izao ny andro dia hitanao mikokoaka ianao, voavoan'ny grippe ianao, dia mihena ny fiarovan-tena ao anatinao, dia mora miditra ilay areti-mandoza ity ka mila mitandrina foana aloha fa miakatra ny tahan'ny mitondra an'ilay otrikaretina dia aza adino foana fa manjary lasa ririnin-dasa tsy tsaroana ilay manasa tanana amin'ny savony na ny gel, ilay mampiasa an'ilay masque. sy ny elanelana iray metatra lasa adinontsika fa dia averintsika foana ilay izy fa zany no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa dia hanaraka sketch vaovao indray tsika ndao ary!